Salama tompoko. Manasa anao hanaraka vaovao. Salama tompoko. Avao an-tsary, an-tsira, an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Manasa anao hanaraka vaovao. Salama tompoko. Vaovao an-tsary, an-tsira, an-kira, tsy mitanila. Salama e! Zay sahady dia mipoly niverina hitady vola indray fa afaka ny voly azon'ny rivo-dranomasina tsara ny dia. Kanto dia kanto ny Nosy Sainte Marie ary dia hitanay tokoa ireo zanahary be, baleine na trozona fa sao dia tsy hain'se. Tsy iray tsy roa fa dia tena maro be, mahita raha tokoa anie le mandehandeha. Ny andro moa tany manorana matetika, ny ranomasina ataon'ny rivotra mihetsiketsika, zay no tena itiavan'ny baleine azy nefa mivoaka milalao daholo izy retraretra, atrangany ny vombony, Atrangany ny rambony, misaoty tampoka izy ny voloko no nitsangana, baleine boss tonga 16 mètres ny halavany ary mahatratra 40 tonnes ny lanjany. Maro karazana ny baleine, tsy ary voatanisa fa baleine boss no mandalo eto amintsika, raha adika tsotsotra dia hoe baleine misy trafony, 2 tonnes isan'andro eo fotsiny ny sakafony. Zay no ela fa manao ahoana nareo e? Salama? Efa mba nandalo tao ve i fiovana? Ngo dia ao aminareo ao no tsy matamana, mbola midongy seza ny fahantrana? Ny fahantrana tsy voatery hoe tsy fananan-karena, mety ho mahantra fitiavana ihany koa ny tena, mahantra firaisankina, mahantra fihavanana, mahantra finiavana, fifanomezan-tanana. Ty fandrosoany ty aloha za tenaina hoe ktiktak do de hiova rapitso maraina raha mbola fazaran-dratsy koa ny mameno ny loha de menatra fa lasa miavaka be raha manao ny soa, ny fanaovana ny tsara no ahafatin-kena maso lazaina miana-kendry vao tsy manao ny ataon'ny hafa, raiki-tapisaka ny ratsy nahazatra ny fanaovana ny mety indray no hanala-baraka Andriamanitra. Iza namako? Hanatsara ny tanànako, raiso ny diminy ny tanako, avelao ny soa mba hirarako. Fa toa mihena am-pitoerana ohatry ny fean'antitra. Bebe sa dadabe. Ny mpikambana mandrafitra ny hery vaovao ny Madagasikara. Niala tsy ho mpikambana ingahy Paul Rabary, minisitry ny fampianarana teo aloha. Aleo mihitsy ozy ny HVM hatreo aloha fa tadiavin'ireo lokoina manga avokoa. Hiky Ravatomanga hatramin'ny vorona sy akoho. Ingahy Paul Rabary tsy nanaiky hatramin'ny farany hoe afangaro politika ny tontolon'ny fampianarana. Tsy nety ny hiray fomba ratsy amin'ireo namany hoe atao HVM ny ministera tantanany. Le fomba ratsy anie hoa ialana daholo e. Politika maloto be. Ialao fa lolo sady reo HVM reo nga hono nisy voafidy fa mpanao herim-bo tendry sy mpanao herim-bo vidy. Raha azoko tsara zany le ampamoaka de ze mbola mijanona ao de mpanao fika nô fa miandry ze hidemissiona manaraka ary zay e. Araraoty ny fotoana anaovan-tsoa na to de mbay fa tsy nahazo 13 mai ny HFI na ny hetsika ho fanorenana ifotony fa malalaka kosa hono ny kianjan'ny Maki Fa ao amin'ny 13 mai ihany zareo no te hitotona. Raha tsorina dia ravana ny rafitra amin'izao mba hahafahana manorina rafitra vaovao mialohan'ny fifidianana izany no atao ka manao antso avo ny HFI ao. Fa tsy nahazo alalana anefa le fitokonana no tsy nahazo kil le izy tamin'ny voalohany a! Nareo koa ne tsy manana artiste e! Ingahy Pety Rakotonena no andrasana i Frista. Toa tahaky ny malaina ny mpanaraka azy ireo. Tsy resy lahatra sa tsisy vola sa leo tsy mahazo hotel de ville nga nareo tsisy team ny kianja makio omena anareo tsy maninona e. Dokambarotra tompoko de aza miala fa dokambarotra tompoko. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAB et Club First. Un arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa mpiasa miisa efatra, mpiasan'ny Kraoma, orinasa mpisintona chrome an-kibon'ny tany, no nalaina an-kerina dahalo enin-dahy. Inona fa aina atakalo vola ihany e! Teny Amboasarimaty, kaominina Bemavo, tany amin'ny distrikan'i Tsaratanàna, no nanao ny asa ratsy ny dahalo raha ren'ireo mpiasa hamonjy ny fitaovam-piasany. Avy eo niantso ry zareo hoe aza arahana izahay raha tsy izany ireto olona ireto ho faty tsirairay. 100 tapitrisa ariary no nangatahany, niady varotra fa tena zay hono ny farany. Dia naloa tokoa izany, afaka izy efatra, maivan'ireo mponina, niala ny mavesatra. Faly izy ireo nandeha nitsena ny havany, izay tena voamarika, hita teny amin'ny tavany. Tsy ankifidy alaina intsony izany ka tsy aleonareo ve mba maka amin'ireo politika maloto be dia be? Any izao ny vola be ny propagandy, alaivo amin'izay ny saina fa tsy ny vola no miady. Fa nisy tranga ara-boajanahary hita teny an-danitra teny afakomaly, éclipse lunaire, tsy farandro indray akoriny fa nifanintsy ny tany, ny masoandro ary ny volana. Tafalatsaka afovoany ny tany, afovoan'ny masoandro sy volana zany ka le tara-masoandro tokony ho any amin'ny volana nifanitsy tsara tamin'ny tany dia nitakomana. Éclipse lunaire io, ny volana no sarona, tsy ilana solomaso amin'le tsy takatra sarany, taty amin'ny fari-dranomasimbe Indiana dia anisan'ny nahita tanteraka an'izany. Adiny 2 latsaka ny volana sarona tao kay ity ny éclipse lunaire lava indrindra hatrizay nanombohan'ny taonjato faha-21 izay, ary mbola nisy zava-mahagaga iray. Nanakaiky kokoa ny tany ny planeta Mars ka noho izany koa dia hitantsika maso izany zavatra izany moa no misy dia satria mihodinkodina ity tany amam-bolantsika ity. Faranako amin'ny tapatapany fanatanjahantena, manana ny favori raha ny firenena, iza moa no tsy mahay hoe tsy mahavelona io raha eto, aleon'ny sasany any ivelany no mitady ze mety. Mpanao basikety mpirahalahy izy mitsam no nalaina club any la Frantsa any, Sitraka sy Henintsoa, 17, 20 ans, mirefy 2 metatra mahery, tena hoe grand. Fa ndao mba hiresaka lavalava ndray, le sport mitetitetika ze ratsy fanahy ao anatin'ny coupe du président ty, ze karakarain'ny Malagasy rugby. Tamin'ity faran'ny herinandro ity ny quart de finale, Ikopa contre Savonnerie Tropicale, ny miaramila nidona tamin'ny Besarety, Akorondrano Andotapenaka no nanokatra ny fety. Fa ny baolina tena nandrasan'ny olona kay de le anaty hazo contre Manjakaray. Asa tokoa hoe iza no naharesy zay, fa hatreo aloha ny androany de veloma, bye bye. Raha te hanampy anay, mba mandefaza MVola indraindray. Raha te hiantso anay, 034 09 09 992. Misaotra tompoko. Misaotra anao nanaraka vaovao. Misaotra tompoko. Vaovao an-tsary an-tsirakira tsy mitanila. Misaotra tompoko. Misaotra anao nanaraka vaovao. Misaotra tompoko. Vaovao an-tsary an-tsirakira tsy mitanila.